Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 5 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 6 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho amin'ny mpampiasa ranomasina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko mety arahana oran-tandrivindraona mahalana any atsimon'i Vohemar. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anoro ny tandrifindraona mety araha-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vatomandry. Ho avy avaratra atsinanana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora kosa any an-kafa. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolaniaro, Anora ny tandrifindraona mety araha-kotroka indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano, Hananika 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolaniaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,9 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliara, fa hiovaova kosa ny fitsokan-drivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Anorana ny tandrifindrahona mety araha-kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa hiodina ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,6 hatramin'ny 1,1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, Anorana ny tandrifindrahona araha-kotroka. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, fa ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,6 metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre, Anorana tandrifindraona mitsitokotoko araha-kotroka. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray fa ho avy andrefana na hiovaova ny rivotra any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,6 metatra.